Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara. Izany hoe mbola midanika dia midanika ny andro ary hisy ny oram-baratra amin'ny faritra sasany. Ho mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra ka mila mitandrina satria hahery manarak'izay ny ranomasina sy ny haavon'ny onja. Ny amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iray manontolo sy ny amin'ny morontsiraka atsimo iray manontolo iny. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny any amin'iny faritra Mampikony sy Tsaratanàna, any Nosy Be sy Sambirano ary ny aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Androy sy Anosy aty. Andrahona kosa ny andro ny faritra Sofia, Boeny, ny faritra Betsiboka, ny faritra Diana sy Sava ary Analanjirofo iny. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritra Alaotra. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina ny ilany atsinanan'Antananarivo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia andrahona ny andro ny faritanin'Antsiranana iray manontolo mahazo ny faritra Analanjirofo iny. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo, any Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanana sy ny ilany avaratry ny faritra Analamanga, ary ny faritra atsimo andrefana, Androy, Anosy, ary ny faritra atsimo atsinanana, izany hoe ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara iray manontolo. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso maraina ny maripana mivovinavina dia tsy dia misy fihetsehany firy fa misy fidinany kely kosa ny aty amin'ny faritry ny atitany. 11 hatramin'ny 19 degré celsius izany. Ny amin'ny morontsiraka kosa manodidina ny 19 hatramin'ny 25 degré celsius. Hisy fiakarany ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso izany hoe somary mbola hafana ihany tsika. 35 degré ny ambony indrindra any Antsohihy any, 31 na 32 degré ny amin'ny faritra faritanin'i Mahajanga. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa kosa dia eo anelanelan'ny 24 hatramin'ny 26 degré celsius eo no eo. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara ianao dia hibaliaka be mandrakariva ny masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg any. Tahaka izay ihany koa any Paris, ho lalovan-drahona any Bangkok sy ny faritr'i Milan fa ho arahana herika manify izany any Nairobi, hanorana tandrifin-drahona faritr'i Seychelles sy La Réunion. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery sivy minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny dimy ora hariva mahery 57 minitra. Dia mirary soa anao mandrakariva izahay ary manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.